La 4G Patelma vous présente Ni Vavao. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette Koubé. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamiana aminazy zitsika jiaby bonjour Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Miazakazaka ny toetra raha eto amin'ny tany sy ny firenena ary tsy maintsy atao izay anatanterahana ireo vina napetraky ny filohan'ny repoblika ahafahana mampandroso an'i Madagasikara. Na eo aza nefa ny fahavononana sy ny finiavana ananan'ny mpitondra, ilaina trano ny fiaraha-miasa sy ny fifanomezan-tanana avy amin'ny isam-batan'olona. Miantso ny mpitondra fanjakana sy ny tompona andraikitra ireo mponina ao ankasina tsinanana mba hijery akaiky ny zava-misy iainan'izy ireo. Antony, misy maka ary vita titran'ny tsokosoko ny tanin'izy ireo ny farany taona 2024 lasa teo. Raha ny fanazavana, teratany vahiny no ao ambadika izany. Volan'ny tapitrisan'ny maro no loka amina adina kolagoava ny eto an-drenivohitra sy ny manodidina. Mahatratra 450 tapitrisa ariary ny vidiny akolam-piady iray. Andanimbola ihany koa ny fikarakarana ny akoho isan'andro sy mialohany hiatrehany fifaninanana. Any ivelany no ampangain'ny fitsarana néo-zélandaise amina raharaha famonoana olona androany ilay lehilahy nahavanina asa fampiroroana tany an-toerana. Ankilany, mianto amin'ny siny filaminana ao an-toerana ireo mponina. Ny andinidinin'ireo avy hatrany ary. Miarapa tompoko falitafaraka aminao anatin'izao fampalalam-baovao izao ary asaina ampanajana ianao tompoko lasy sy tompoko vavy anaraka izany hatramin'ny farany eo amin'ny pejiny politika no isan-taratsika ny fampalalam-baovao amin'ny tsy alina ity. Miazakazaka ny toetra raha eo amin'ny tany sy ny firenena ary tsy maintsy atao izay hatanteraka ireo vina efa napetraky ny filohan'ny repoblika ahafahana mampandroso aingana any Madagasikara. Na eo aza nefa ny fahavononana sy ny finiavana ananan'ny mpitondra fanjakana dia ilaina hatrany ihany koa ny fiaraha-miasa sy ny fifanomezan-tanana avy amin'ny isam-batan'olona. Alors ny matoa an-dahatsorajika eton Andriatsiravo. Ny farana omaly ny 27 ora, fepitaona nanan'ny OVEC amantarana na azo raisina ny filatsako-vidiny ireo soratra anarana amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka na tsia. Ny 20 martsa na ny talata ho avy izao kosa no vinavinaina ivoan'ny listy ireo kandida ho solombavam-bahoaka manerana ny nosy hoy ny CENI. Raha ny fanazavana avy amin'ny CENI hatrany, antota taratasy filatsako-vidiana miisa 520 ny voaray teo anivon'ny OVEC isaky ny farim-piadidiana manerana ny distrika 70 eto Madagasikara, ka ny 770 amin'ireo no natolotry ny antoko sy ny vondrona antoko politika miisa 750 amin'ireo antoko politika 1200 mijoro eto Madagasikara. 590 kosa ireo soratra amin'ny anaran'ny tenany manokana. Midika izany fa miazakazaka ny toetra raha eto amin'ny tany sy ny firenena ary samy miezaka mitadiny fomba ahafahana mametraka ny fampandrosoana alovain-jafy araky ny vina napetraky ny filoham-pirenena ny tsirairay avy na ny fikambanana na ny antoko politika. Eo amin'ny fitantanana ny firenena kosa, nanao tatitra ny filohan'ny repoblika taorian'ny diny tany ivelany ary no amafisiny tamin'izany ny fiaraha-miasa apetraka eo amin'ny Madagasikara sy ireo firenena vahiny maro. Ohatra amin'izany i Maurice, eo amin'ny fametrahana orinasa goavana eto amintsika ahafahan'ny tanora maro mahazo asa sy mampandroso an'i Madagasikara. Isan'ny sehatra anatanterana izany ny textile sy ny fambolena katsaka. Ho amafisina ny fiarovana ny faridranomasin'i Madagasikara ary afaka volana vitsivitsy isy ny sommet international izay atao eto Madagasikara ahafahana mametraka ny paikady rehetra. Efa maro ireo mpiara-miombonantoka sy firenena vahiny vonona ifanometanana amintsika amin'izany hoy ny filohan'ny repoblika. Voaresaka manokana ihany koa tamin'ny fandraisam-pitenenana nandritra ny fiaonam-be izay niompana tamin'ny fiarovana ny tontolo iainana tao Kenya, ny famahana ny olan'ny herinaratra amin'ny alalan'ny angovo azo avaozina sy ny famerenana ny Madagasikara ho nosy sy maitso.
tsy maintsy atao izy ny famokarana angovo 800 megawatt farafahakeliny ao anatin'ny 5 taona. Amokatra angovo maitso avokoa raha ny nambarany ny 700 ny fotodrafitrasa. Tanjona ao anatin'izany rehetra izany ny fanatanterana ny vina ao anatin'ny UEM ary hitondra ny Madagasikara any amin'ny fampandrosoana marina. Na izany azy, ny fandraisana anjara avy amin'ny tsirairay ahafana manatratra ny tanjona no zava-dehibe. Tsy ho foana ny kolikoly raha tsy ny tsirairay no mifanometanana. Tsy ilamina ny tany raha tsy misy fiaraha-miasa sy fampitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitany filaminana sy ny maro hafa. Fa isaky ny olona mangataka no andinihana ny antota taratasy ho an'ny famontsoran-keloka raha nambarany mpahalalana izay nanaovana fanadihadiana ny firaisan'ny samy malagasy sy ny fanamafisana ny maha iray antsika sy ny fiarahamonina no tanjona ao anatin'izany. Kaitondra ny Slavo. Niteraka resabe teto amintsika tato ato ny momba ireo olona 4 nahazo famontsoran-keloka avy amin'ny komitiny fampihavanam-pirenena malagasy na ny CFM. Miisa 730 nefa ny antota taratasy voarain'izy ireo raha ny fanazavana ary mihoatra ny 300,000 ny isan'ireo fangatahana, fanonerana sy fanarenana noho ny fahavoazana. Manana fahalalana manokana amin'izany ny CFM, hoy ny mpahalalana, ary afaka mangataka io famontsoran-keloka io avokoa ireo rehetra voakasiky ny fanasaziana teo anelanelan'ny taona 2020 sy 2020. Famontsoran-keloka moa dia tena hoe isaky ny olona mangataka an'ilay fanaovana azy any amin'ny komitiny fampihavanana malagasy fa tsy ohatran'ilay hitantsika atao amin'ny didim-panjakan'ny filohan'ny repoblika hoe tonga dia famontsoran-keloka fa be ohatra hoe amin'ireny fahaenina amby 20 jona ireny, ka ny lalàna zany dia mazava tsara mihitsy fa anjaran'ny komitiny fampihavanana malagasy moa zany tena mandinika isaky ny fangatahana izay hoe tokony azo na tsy tokony azo izay. Ny olona rehetra voakasiky ny ataontsika hoe fanasaziana nandritra nyreny raharaha nisy nanomboka 2020 ka hatramin'ny 2020 zany no afaka sy tokony mangataka an'izay hoe famontsoran-keloka izay. Famontsoran-keloka ho an'ny fampihavanam-pirenena no omena eo anivon'ny CFM. Tanjona amin'izany ny firaisan'ny samy malagasy, ny fanamafisana ny maha-iray antsika sy ny fiarahamonina malagasy. Raha ny loharanom-baovao azo, mamafa ny onitra sy ny eloka fototra ary ny eloka fanampiny ny famontsoran-keloka. Lafim-baovao hafa kosa indray miantso ny mpitondra fanjakana sy ireo tompon'andraikitra ny ponina ao ankasina atsinanana hijery akaiky ny zava-misy iainan'izy ireo ny fotony antonjandy misy mikasa ary efa misy makan-keriny ary vita titra antsokosoko ny tanin'izy ireo tamin'ny faran'ny taona 2024 lasa teo raha ny fanazavana teratany vahiny no ambadika izay raha fanazavan'ireo ponina hatrany. Velaran-tany maro eto ankasina atsinanana ny voalaza fa nisy naka ary efa vita titra antsokosoko ny taona 2024. Misy loka efa ny taninay izy io dia solokina dia tongan'olona olona izy io hoe anasy io tamin'ny oviny zay tamin'ny farany taona teo le izy fa le nitondranany izy dia tsy tadidiko le izy le zanako faravavy mihitsy raha famaky tamin'le olona teo. Ity zany zao io paritra misy kely manao lalorano ireo dia izy zany faritry ny tambarika mihitsy izy io anamo vidiko izy io ary ny tompo mbola velona any amin'izao fotoana izao dia gaga nefa na misolosoloky izy io manana taratasy iray efa nampanetsoina zany teny polisy teny Ambohida dia natao ny ankety rehetrarehetra teo satria tonga teny zahay zany nampanetsoina teny dia gaga zay fa misy olona mahavita antoka devanty zany le izy zany efa mikarakara le dossier hatria atao sahirana zany le fitondrana teo aloka zay nanao anty fitondrana tamin'ity lalanty zany fa tsy fitondrana zao. Ny taona 2024 taorian'ny fanamboarana ny lalam-baovao no efa nisy fanotofana tany tsy ara-dalàna nataony vahiny teny an-toerana. Nidinay fotony ny tompon'andraikitra tamin'izany fotoana ary natsahatra ny fanotofana. Tsy nijanona hatreo nefa izy ireo raha ny fitarainan'ny mponina nitady lalana hafa ka ny tany nataony titra tany ambadika. Ireto mponina nefa efa nangataka titra sy ny karakaran'ny tany hatramin'ny taona 2019 saingy mbola tsy nahazo hatramin'izao fotoana izao. Rehefa nanao titra ny tany izy dia maromaro ny tany efa nanaovany fanambarana teo anivon'ny domaine. Rehefa maromaro ny tany dia ovakika eto misy parcelle anaky 5 nangataka titra dia matriculation izy tamin'ny 1968 izay nandoa avy ny vola ara-dalàna fa hatramin'izao mbola tsy mivoaka tompoko ireo titra io. Izy efa maty zazana no manaraka ny dossier io. Malagasy izay karamain'ireo teratany vahiny no mikarakara ny taratasy rehetra hoy ireo mponina. Ireto farany
izay mangataka fanadihadiana lalina mikasika ity toe-draharaha ity. Ka zay ny angatahana ianareo anivo mitompona ndraiky mpanjakana mihitsy mba hijery akaiky an'ity zavatra ity fa de efa maro ny lasa ny sinosiny karana maro nefa mbola mamboly mijanona n'le tany nanajary mahita eo anivon'ny domaine fa titre rankoro le tany manana provo an'izany zay. Fa ho atsaraina ny fahaiza-manaony ireo miaramila eo amin'ny sehatry ny fiarovana sy ny fampandriana ny fahalemana izay mifameno amin'ny tetikasa fananganana vondron-kery manokana na ny force spéciale ahafahana mamerina aingana ny fandriampahalemana eto amintsika. Ireo no anisan'ny vohitra nandritra ny fitsidiana Andriamatoa mpiandraikitra raha eo anivon'ny Masovo Indonésiana monina sy miasa eto amintsika ny ministra ny fiarovam-pirenena i Madagasikara sy Indonésia izay efa niara-ny asa nandritra ny taona maro arahoan'ny fanampanazavana mikasika izay. Ny fitsidiana rapim-panajana moa izay nataon'ny Andriamatoa chargé d'affaires avy amin'ny ambassade d'Indonésie dia nimpana manokana voalohany indrindra amin'ny fiarahan'ny Indonésiana sy ny Madagasikara misehatra fiaraha-miasa zany anatanterahana ny fanatsarana an'izany indrindra izay miompana raha ny aty amintsika zany dia miompana amin'ny fanatsarana ny filaminana sy fampitaovana ny folo-tany. Lafim-baovao hafa kosa indray nanatanteraka fitokonana ireo mpikambana eo anivon'ny association des camionneurs transporteurs ny tsy fampiarana ny didim-pitondrana izay iraisan'ny ministera miparitaka sy miteraka ny fitohanana ny asan'izy ireo no anton'izay fitokonana izay teny Ambohimankakely nanomboka tamin'ity androany ity teny an-toerana ary onona izay. Amanjatony ireo fiaravavety mpitatitr'entana mivondrona anatin'ny fikambanana ACT na ny Association des camionneurs transporteurs nanatanteraka fitokonana teny Ambohimankakely tamin'ity androany ity. Itoy ny fitokonana mandra-piatra ny didim-pitondrana iraisan'ny ministera laharana 26627/2016 izay mametra ny fifamoivoizan'ireo fiaravavety anatin'ny tanàna Antananarivo renivohitra sy ny manodidina raha ny fanazavana. Vita ministra ny solution ministra telo manaiky ny ray mbola tsy hita zay heviny dia mba angatanay Andriamatoa Premier Ministre mba ny antony zavatra tokana Andriamatoa Premier Ministre ny angatanay dia ny hoe ampiaro ny didim-panjakana izay efa nandamina hatramin'izay. Rehefa tonga any amin'ny aire d'aéroport camion reo misy tsy afaka miditra alina miditra toandro hitondra le produit forestier hiditra nefa alina koa sakana amin'ny forêt zay manana décret forêt amin'izay dia bloqué eo zany le camion waizy vahaolana farany tanay dia manomboka androany ny tolona zay tao anatin'ny fivoriana ny rahanay transporteur camionnaire ka zao mifanaranay manomboka alatsinainy raha sanatria tsy mety vahaolana androany dia ny mpivarotra charbon rehetra mambrato aminay manera faritana-Antananarivo mihidy ny mpivarokazo manerana Antananarivo mihidy zay mpivarobary miaraka aminay averiko indray mandeha zay mpivarobary miaraka aminay manera faritana-Antananarivo dia hijanona ny camion rehetra dia manomboka grevy amin'ny lalam-pirenena rehetra. Efa nisy ny fiaonana tamin'ireo ministra telo voakasika ity raharaha ity sy ireo mpikambana teo anivon'ny ACT tamin'ity herinandro ity saingy tsy nisy ny vahaolana ny votra teo amin'ny andaniny sy ny ankilany anton'izao fitokonana izao. Talata izay nanana blocage nampiantso-panao gazety tokony alarobia ny antso anay tao amin'ny dirikabo ny ministère ny transport tamin'ny valo alina hoe efa milamina ny circulationareo fa ampiarina le arrêté dia nitenenay ny olombelona hoe tsisy mitokona tsika fa efa manaiky zany ny fanjakana akory ny agaganay tamin'ny 2012 fa mbola tsy naiky indray tao amin'ny forêt nampiantso anay raha ohatra manomboka androany ny fitokonana dia mitohy latsinainy dia raha fa mivaha fotsiny hoe manaiky ny fitondram-panjakana ampiarina ny arrêté interministériel janona miaraka mivava daholo fitokonana rehetra voalaza. Raha tsy ivona ny voarakitra ao anatin'ny didim-pitondrana iraisan'ny ministera laharana 26627/2016 izay nosoniavan'ny ministry ny filaminam-bahoaka, ny ministry ny fitaterana ary ny sekretera-panjakana eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena miandraikitra ny gendarmerie tamin'ny taona 2014. Mazava ny voarakitra ao anatin'izany ao amin'ny andininy faharoa fa afaka mifamoivoy ny fiaravavety mitatitra ny vokatra avy any anaty ala na biby fiompy ka efa miandry eny amin'ny aire de repos dia afaka mifamoivoy amin'ny 7 ora sy sasany alina ka hatramin'ny 5 ora sy sasany maraina. Ankilany ny didim-pitondrana navoaka ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ala mandrara ny fitaterana ireo fiaravavety vokatra avy any anaty ala na biby fiompy amin'ny alina.
Ny fifanipahana eo amin'ireo didim-pitondrana ireo araka izany no antony anaovany ireto mpikambana eo anivon'ny ACT ireto izao fitokonana izao. Mitaky ny fifanarahana ao anatin'ny fotoana fohy eo amin'ny ministera efatota sy ny fampiarana ny didim-pitondrana 26627/2016 isoroana ny mety ho fiatraikan'ny fitokonana amin'ny fiainana andavanandron'ny vahoaka. Tontolon'ny fanabeazana kosa indray miantso ny fitondram-panjakana andrainy andraikiny amin'ny fanefana ny vatsim-pianarana ireo mpianatra malagasy mianatra ny Chine ny solotenan'izy ireo izay tonga eto Madagasikara. Vatsim-pianarana izay tamin'ny fitondrana tetezamita ihany ny voaloharam-potoana raha ny fanazavana arao ny fanadidiny olona sainatrany. Tato anatin'ny 5 taona farany tsy zarazara ny fomba fandaovan'ny fanjakana vatsim-pianarana ireo mpianatra malagasy izay mianatra any ivelany. Toy ireo mpianatra any Chine 30 volana ny vatsim-pianarana tsy voaloha ka tsy afaka mandrato fahalalana araka ny tokony ho izy ireo mpianatra raha ny fanazavana. Ireo izay navita fianarana tsy omen'ny université any Chine ny diplôma noho ny tsy fahefana io vatsim-pianarana io. Antony nanaovan'ny solotenan'izy ireo fanambarana tamin'ity androan'ity teny Mahamasina. Izaho aza moa tamin'ny février 2018 dia nomena vola farany izahay ray volana. Tamin'ny 2015 ny université rehetra tany Chine dia tsy nanaiky ny mpianatra hanao soutenance, tsy nomeny visa, noroainy amin'ny trano satria 12 volana ny trosa tsy voaloha tamin'izany. Ankehitriny mbola 30 volana no trosa tavela. Navita aza ny fianarana ka natao lanonana mpamoahana makotrokotroka dia notazon'ny université ny diplôma mandra-pahavoalohan'ny vola. Ahiny izy ireo nisy nanodikodina ny vatsim-pianarana tamin'ny fitondrana teo aloha raha ny fanazavana. Fa ny zavatra fantatranay kosa tsy mitovy mihitsy zany le tamin'ny tetezamita sy le tamin'ny fitondrana ny hery-rajana romampianina teo. Satria tamin'ny tetezamita zany zahay rehefa tonga ny borsanay 5 mois avy tany dia io 5 mois io zany azonay. Nefa rehefa taty aorina ny voasoratra ao anatin'ny avis de crédit 6 mois na hoe 5 mois dia 1 mois no azonay na 2 mois no azonay. Tapatapahin'izay ohatran'izay zany ilay izy dia lasa miahiahy zahay hoe sao de misy lahy nefa nitobidinam-bola amin'izay zavatra zay. Miantso ny fitondram-panjakana anokatra fanadihadiana ny amin'ny vatsim-pianarana tokony noraisin'izy ireo nanomboka ny taona 2024 ireto mpianatra ireto ary miandry ihany koa fiaonana amin'ny ministra mpiay azy ireo. Kosa indray dia isan'ireo sompotra izay miantoka ny famatsiana vary ho an'ny faritra Analanjorofo sy ny faritra Atsinanana ny Lemaky Iazafo ao Vavatenina izay midadasika ary afaka mamokatra betsaka. Olana nefa hoy ireo tantsaha ny tsy fisian'ny barrage izay anondraka ity lemaka ity. Antony ny fitarainan'izy ireo raha ny fanadihadiany Henri Florian. Lemaka iray isan'ny sompotra ho an'ny faritra Analanjorofo amin'ny famokarana vary ny lemaka Iazafo izay hita ao amin'ny distrikany Vavatenina, faritra Analanjorofo. Tanimbary any hektara maro midadasika amin'ity lemaka ity. Amin'ny mahampamokatra eo amin'ny fambolem-bary azy izay, anisan'ny mampijaly ireo mponina ny tsy fisian'ny barrage izay manondraka ny tanimbary ahafahana manatsara ny vokatra. Raha amin'ny planany Iazafo zegny zao tegna sahirana dia sahirana zay satria ny antony tsy ampy zegny le barazy dia raha fa misy ny vokatra ranobe regny sahirana be zegny zay miasa satria fô tsy ampy le barazy rano koa kely le rano raha fa megny ny andro ka tsy dia makafiry loatra le vokatra anay. Faharoan'izay dia misy toerana neo ambany rano zegny le tanàna ambany be le rano ka raha fa misy avy ny ranobe makatra dia azony rano dolo tapaky tanàgnany Ampasimazava ary misy fiantraikany aminay zegny. Fahatelo lalagna neva maro mitety andeha Ampasimazava mba mihezaka zay vahoaka magnano tokony ho vitanay nefa ny an-tagnanay mbola tsy ampy ny fotoana. Ankoatr'izay, ezaka maro ny tokony ataon'ny fokon'olona sy ireo vahoaka mitondra ny toerana isian'ny tsena ahafahan'ny tantsaha mamoaka ny vokatra amin'izy ireo. Mitombo ny fisian'ny tsena aloha eto amin'ny commune Ampasimazava dia zavatra tsotra foana tiako tenenina satria na io amin'ny commune mifanela-bodorindrina aminy tsy dia mbola zavatra nazy fotodrafitrasa be ohatran'ity fa indrindrandrindra zay Ampasimazava nazy fotodrafitrasa dia satria raha ohatra hoe misy ny fandrosoana fotodrafitrasana dia mandroso ny tanàna misy fotodrafitrasa
zay aloha ny tombony hoanay satria raha fa hoe mivita zany ny bazary dia mety ho isy ndray tsena be eto amin'ny eto agnivon'ny tanàna Ambasimazava fa hanontantsaha mivarotra zay zavatra tokony misy le amboariny zao ohatra na hoe daboara na hoe fa avy fa vokatra vary iny dia azo atao mivarotra vary zany aty satria ny Ambasimazava zany ny plaine Mazava Ambasimazava azo lazaina atao hoe avokaboka ny fiainana agnalan'izy rofo misy amin'ny resaka vary zany. Ilainy tantsapamokatra araka izany ny fanohanana avy amin'ny mpitondra fanjakana indrindra ny famahana ny olana iainan'izy ireo amin'ny famokarana eny fotony isan'izany ny fanomezana foto-drafitrasa ahafahana mampitombo ny vokatra. Lafiny sosialy ny enatrany ny trangana aretina kitrotro misy eto amintsika raha ny tatitry ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka nidina ho 900 isa izany tranga izany raha ny tatitra tamin'ny herinandro lasa teo raha toka 2 arivo izany tato anatin'ny iray volana. Mampiona Rakotoarson. Taorian'ny fanaovam-bakisin'ny CCS natao teto Madagasikara manoloana ny firongatry ny aretina kitrotro izay nafaty zaza maro nahita mpienana amin'ny ampahatelo ny trangany seho tao anatin'ny iray volana farany teo raha ny tatitra avy amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. 900 eo ny ankizy fantatra fa marary ary manaraka fitsaboana ankehitriny. Mitohy araka izany ny ady hisy ny paikady vaovao hiadina amin'ny ity aretina ity. Ny fepetra horaisina amin'ireo sasa izay mety heverina fa mbola tsy vita vaksiny na dia efa nanao ny hetsika raha isika dia amin'ny 5 amby roapolo any amin'ny 3 amby roapolo ny volana avril dia isika anao hetsika mifantoka mandritry ny herinandro mifantoka amin'ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza. Amin'io dia mandritry ny 5 andro eo isika dia anao vaksiny sy anome vitamine A ny zaza manerana ny Madagasikara. Ankoatry ny aretina kitrotro, hamafisina ihany koa ireo karazana vaksiny maro isan-karazany tokony hositrany reny sy ny zaza amin'ny fotoana voalaza io ho fisorohana ny firongotry ny valana aretina maro samihafa mety ateraky ny tsy fanaovam-baksiny. Fahasalamana rehetra manerana ny nosy isan'andro dia afaka manao vaksiny foana. Koa entanina ny ray aman-dreny rehetra na ao anatina fotoana anaovantsika ny hetsika na fotoana tsy anaovantsika ny hetsika amonjy tobim-pahasalamana raha vao feno raha vao teraka ny zaza dia efa misy vaksiny mifandraika amin'izay. Vaksiny miady amin'ny tuberculose ohatra, miady amin'ireo lefakozatra ohatra sy ny aretina maro isan-karazany mifandraika amin'izany. Ireo tobim-pahasalamana manerana ny nosy zany dia efa afaka manao an'izay na dia isan'andro. No hamafisy ny tompon'andraikitra teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka tamin'ny ity androany ity fa ny fanaovam-baksiny ihany no vahaolana tokana sady mahomby ahafahana miady amin'ny valana aretina kitrotro eto Madagasikara. Aretina kitrotro izay efa mahanika ny firenena samihafa mandidina ny 3 ankehitriny. Iato vetivety eto anatin'ny reto doka-varitra vitsy reto isika mialohan'ny anarana toy ny fampahalalam-baovao izay resana mikasika ny adina koa izay efa misy manao asa fivelomana amin'izao fotoana izao eo ihany koa ny tontolon'ny fanatanjahantena ny kitra sy ny slalom. Rehefa avy eo ary. Pour toi, le téléphone, c'est plus d'SMS, plus d'internet ou les deux? Hello! C'est jusqu'à 10 mégaoctets d'internet ou jusqu'à 10 SMS pour 100 ARIA seulement. Hello! Et oui, pour seulement 100 ARIA. Hello! Jusqu'à 10 mégaoctets d'internet ou 10 SMS. Et en plus, tu peux souscrire jusqu'à 10 fois par jour. Hello! Pour seulement 100 ARIA. Et c'est pas fini! Telma double ton bonus la nuit. Tape le dièse 322 étoile 67 dièse. Telma, numéro 1 pour les jeunes. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine matchian. Sardine trésor. Met bien mer comme salade, mouf. Na oui ato goûter n'enkizi. Saka frechareche. Haswandra la mer comme tsaki. Sardine trésor.
qualiténazy ao tsara riche en oméga ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana amin'ilay tiako be. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Bonjour. Bonjour. Petit bis fangala eta watika tap na lebena zaza. Je suis en poudre en un sachet, dans la riche en vitamine C. Bonjour. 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 Ma patanzaka, zem suka samba samba cha. Bonjour. Bonjour na rewe. Bonjour. Efo bonjour. Maru karazna gu amnas, sara no tazanga amnas. Je tika diabet. Bonjour. Je n'ai jamais ressenti autant de fierté ou de satisfaction qu'en accomplissant une mission avec vous. Tout ce qu'on a fait et que je vois à quoi on en est réduit aujourd'hui. Essayer de faire bouger les choses dans ce pays. On n'a jamais piqué un centime. Tu t'es fait tirer dessus 5 fois pour ton pays et t'as même pas de quoi envoyer ces gamines à la fac. J'ai un job pour toi. Je suis passé à autre chose. Fish, j'ai besoin d'un pilote. Et il y a le bébé maintenant. Ça pourrait changer ta vie et celle de ton monde pour de bon. Est-ce qu'on peut utiliser nos compétences pour notre propre profit? Ça marche. On le fait. Je veux faire tomber Gabriel Martin Lorea. C'est le chef des plus gros cartels. D'après mes estimations, il y a plus de 75 millions de dollars. Mais si on ne disparaît pas dans la nature juste après, on n'a aucune chance. Après ce soir, vous ne pourrez pas reprendre une vie normale. Soyez conscient qu'on s'apprête à devenir des criminels. Amin'ny 6 ora sy 10 minitra rehefa avy eo no anarahanao ny horonan tsara eto amin'ny fahitalavitra kolo fa ny anoizantsika ny fampalalam-baovao kosa indray dia vola antampitrisan'ny maro no loka amina adina akoho lagoavana eto andrenivohitra sy ny manodidina mahatratra 4 hatramin'ny 10 tapitrisa ariary ny vidin'ny akoho lapiady iray andaniam-bola ihany koa ny fikarakarana azy amin'ny andavanandro sy mialohan'ny hiatrehan'ny akoho ny fifaninanana. Henri Florian. Isan'ireo mahaliana ny maro ankehitriny ny adina akoho lahy eny amin'ireny kianja maro eto andrenivohitra sy ny manodidina ireny, eo ihany koa ny eo amin'ny faritra samihafa. Vola betsaka no mihodina mandritra ny adina akoho iray izay mety ho tafiakatra hatramin'ny 20 tapitrisa ariary. Orakoraka sy fanentanana maro no hita mandritra ny ady ho an'ireo mpankafy. Manodidina ny 4 hatramin'ny 10 tapitrisa ariary no hividianana izy ireo ny akoho piady iray ary mahalany katsaka manodidina ny 2 kilao eo ny mpiompy akoho lahy ao anatin'ny herinandro. Samy manana ny fomba hikarakarany akoho an'ireo mpampiady mialoha ny hatrehana fifaninanana. Karakaraina manokana mihitsy izy soainy na piazagaza na mena régime ora ny voatabia ny anana reny anana sy ny karazany. Zay fotsiny tena anazy. Tsy maharesy le transit zany akamaroany le akoho local. Zay no tena zavatra misy zany. Satria raha mamely zany le local le taolana tsy mitovy. Mafimafy kokoa zany le transit no le tomtsika zany. Satria ny andrareo zao ny akamaroa zao ny alany ohatra ny blé no any. Ny tsika katsaka sy fotsimbara. Dia zay mety tsy mampitovy anazy ny azy blé zany dia le blé tonga dia ohatra rabokona be ny akoho miaraka amin'ny produit zany mendra lany le akoho dia ohatra misy mangeza zay. Dia lasa mafimafy hatramin'ny taola le akoho zany lasa mafimafy daholo. Ilana teknika ihany koa ny fampiadiana akoho izay raisin'ireo mpankafy tahaka ny anobox eny ambony ringy. Sapaina ka ampiadiana izy ampanaovana entraînement izy.
dia amin'ny entraînement izy dia efa hitanao hoe mbola kely izy dia efa hitanao hoe tena manao ty izany dia kolokoloana mitokana amin'izay izy karakaraina manokana mba tsy atao mitambaka amin'ny sarababiany izy zany le hoe mamahana kosa dia iny nikatsaka natao anatin'le boaty dia eo fotsiny izy mihina fa izy mila tambatambazana isakariva izy mba fahanana tsara mba malohany atoriny ohatra zany mila fitiavana mihitsy izy ohatra ny biby rehetra io zao raha alefa izy zao dia tsy mitovy amin'le akoho eny antsaly mandeha mienjy eny sarotra be vao mahazo anazy olona 5-10 vao mahazo ty zao raha alefa dia tonga dia voatao dia tonga dia raisina fotsiny zay le miankina amin'le fikarakarana azy zany dia fitiavanao anazy dia izy manao izay dia ho an'ireo mpampiady akoho matianina ilaina ny fikarakarana ny akoho oharina amin'ireo biby hafa mampidi-bola ho an'izy ireo ihany koa ny adina akoholahy ny fitaizana sy ny kolokoloana no fototra iray lehibe ahafahana mahazo vokatra tsara ho an'ny adina akoho. Fa ny mikasika ny fitantanana sy ny fitsinjarana ny tranon'ny mpianatra eny anivon'ny Université Mpanjakana indray no entina aminao anatin'ny fandarana alalino rapitso amin'ny 7 ariva miaraka amin'ny Yves Richard ary ao anatin'ity fanadihadiana sompony amin'izany. Nanomboka ny fitombon'ny mpianatra mangataka trano teny anivon'ny siteny nampirongatra ny kolikoly sy ny gabroaraka tamin'ny fitantanana sy ny fitsinjarana ny tranon'ny mpianatra tamin'ireo trano fito tany ny Croix. Raha toka 3 arivo eo ny tokony ho zakan'ireo cité universitaire fito tany Croix tafiakatra 707 arivo nisan'ireo mpianatra mipetraka ankehitriny. Tsy voajo intsony araka izany ireo lalàna sy ny masotsivana napetraka momba ny fangatahana ny tranon'ny mpianatra izay mitsinjara telo lehibe toy izao raha ny fanazavana. Voalohany indrindra inscrit ara-dalàna eny amin'ny université. Anankiray faharoa ny fahalaviran-dray aman-dreny ary nisy fepetra ao anatin'ny fiara-miasa amina fikambanana régional misy eto Antananarivo dia reo fikambanana régional io zany no azo lasaina hoe tondra tsikelikely ny mpianatra avy any amin'ny avy tsirairay avy. Raha toka ny laza mazava ny teo anivon'ny Croix fa tsy aizokena ny fampiasana ny trano anaovana toeram-pivarotana sy ho fitadiavana loharanom-bola hafa toy ny cyber ny fanangana ny efitrano fanaovana taovolo sy ireo endrika kolikoly samihafa. Tsy mazava ny fahavononana ampiatra ny lalàna raha ny zava-misy marina nandritra ny fanadihadiana. Nanomboka ny taona 4 arivo ohatra no efa njoro tato anatin'ny faritry ny université ity tsena iray eto Ankatso voalohany ity. Ankoatra ny dingana narahana tamin'ny fananganana ny tsena nisy ny fifanarahana mazava nataon'izy ireo tamin'ny Croix ka nahafahany nanao fanavaozana samihafa raha ny fanazavana. Zao zany zavatra misy ato reny. Reny zavatra vidinay zany PPN le vidinay reny. Mondely labri boisson hygiénique ngamba lazana anazy. Dia timotely le toerana fa izy avy fony. Zokiko zany ny asa teny nivata teto dia za zany solo anazy rehefa tsy hoe lasa faniasany amin'ny province. Misy fanarahana mihitsy ary mandoa misy vola aloha isam tsy teneniko hoe ohatrina le vola fa misy vola aloha isam-bolana amin'ity. Aloha amin'ny Croix. Raha mpitsa amin'ny 7 ariva araka izany no anarahanao misy kokoa ny fanadihadiana entin'ny Yves Richard iny amin'ny tontolo ny fanatanjahantena kosa indray dia ho tontosaina eny amin'ny circuit TMF Ivato ny 13 sy 14 martsa ho avy izao ny slalom wints andian'ny faharoa isan'ny fanatsarana eo amin'ny lafiny fikarakarana amin'ny ity fifaninana ity misy ihany koa ny lalao amin'ny tambazotra sosialy Facebook izay azona loka ho an'ireo mpankafy ny slalom. Nisokatra omaly ny fisoratana anarana ho an'ny slalom wints andian'ny faharoa izay ho tontosaina etsy amin'ny circuit TMF Ivato ny sabotsy 13 sy alahady 14 martsa izao. 30 ireo mpanamorona ny ray anjara tamin'ny tondasa mihoatra ny isy io no andrasana ho avy amin'ity andian'ny faharoa ity. Isan'ny fanavaozana eo amin'ny lafin'ny fikarakarana sy fiatrehana ny fifaninanana raha ny fanazavana. Nalavaina le piste ny Ivato, misy endrika vaovao zany le piste. Mahatratro eo amin'ny 400 mètres latsaka kely eo. Ny amin'ity saison 2019 ity zany aloha ny zavatra anankiray nivoaka ao anatin'ny règlement standard dia ny T2 na le fahafantarantsika azy hoe reny le 4x4 reny zany tsy mifaninana amin'ny vantana intsony amin'ny 2 roues motrices traction amin'ny compétition de base. Any amin'ny rallye izy mety fa ty amin'ny compétition de base zany ny sarahana ny T2 zany hoe mitovy sokajy zany tsy mitovy sokajy fa natokana ny trophée ny 4 roues motrices sy ny T2 na ny 4x4 moa fahalalantsika azy. Ny circuit TMF dia nisy fanamboarana kely ihany koa zany ny emplacement
Izany hoe ny concurrent zany a namenagena ny terrain taty ambany dia aty ambany ny parc de réparation sy ny parc fermé sy ny départ fa ny spectateur no mijanona ary ambony zany ary amin'le mahazatra. Misy ihany koa ny lalao eo amin'ny tambazotra Facebook ny Wins Madagascar sy ny Club TMF izay mety azon'ny mpankafy slalom loka ka hoentin'ireo mpanamory anatin'ny fiarany ny alahady ho avy izao ireo mpandresy ao anatin'izany. Misy tokoa ny jeu ny karakarainay zany amin'ny page Facebook ka ho an'ireo izay manao ny partage ary ny partage maximum zany dia misy loka zany ho amenay amin'ny ireo olona voasafidy nanao ny partage maximum reo ka any amin'ny page Facebook ny Wins sy page Facebook ny TMF Rally no ahitanareo an'izany amin'io slalom Wins io. Ary tiako koa ny mampatsiahy fa mandritra an'ireo 23 sy 24 mars ireo dia misy promotion spécial zany ho atolotray ho an'ireo zay tonga hijery hanatrika an'ireo io slalom io. Ny alakamisy 20 martsa no hifarana ny fisoratana anarana amin'ity slalom Wins andian'ny Varoidi izay olona 3 mizara ny publication betsaka indrindra hatramin'ny andro amin'ny 12 ratolakandro ankilany no azo ny loka. Any amin'ny volana aogositra indray kosa no hiatrehana ny Rally du Boeny. Taranja baolina kitra kosa indray dia totosa omaly ny fisarihana ireo ekipa izay hifanandrana amin'ny dingan'ny ampahefadalana amin'ny Ligue des Champions any Europe. Isan'ny fiaonana andrasan'ny maro ao anatin'izany ny fiaonany Manchester United sy ny FC Barcelone. Onona zay. Taoriny ny fahavitany ny dingan'ny ampavalondalana ny alarobia lasa teo amin'ny Ligue des Champions izay tanterana any Europe no tontosaina omaly ny fisarihana ireo ekipa ifandona amin'ny dingan'ny ampahefadalana. Isantatra izay dingan'ny ampahefadalana eo amin'ny Ligue des Champions izay ny fiaonana eo amin'ny Liverpool sy FC Porto izay ho tontosaina ny 7 ny volana Aprily. Amin'io andro ihany koa ny fandona ny Tottenham sy ny Manchester City. Ny ampitson'io ny 10 ny volana Aprily fiaonana izay andrasan'ny maro ny any Manchester United sy ny FC Barcelone. Mifanindran-dalana amin'izay ihany koa ny lalao izay fandona ny Juventus sy Ajax. Izay mpandresy amin'ny Tottenham sy Manchester City no ifandona amin'izay mpandresy amin'ny Juventus sy Ajax eo amin'ny dingan'ny manasadalana. Eo amin'izay dingan'ny manasadalana izay ihany koa izay mandresy amin'ny Manchester United sy FC Barcelone ifandona amin'izay tafavoaka amin'ny Liverpool sy ny FC Porto. Ny dingan'ny manasadalana izay ho tontosaina ny 30 aprily sy ny voalohan'ny volana May ny lalao mandroso ary ny 7 sy ny 8 ny volana May ny lalao miverina. Ho tanterana any amin'ny Estadio Metropolitano any Madrid kosa ny dingan'ny famaranana amin'ity Ligue des Champions ity ny voalohan'ny volana Jiona 2012 sy 2020. Maresaka any ivelany no ampangainy ny fitsarana néo-zélandaise amina raharaha famonoan'olona androany ilay lehilahy izay navanana ny asa fampiororona tany an-toerana omaly ankilany ihany koa dia miantso amin'ny isin'ny filaminana ao an-toerana ireo mponina Nouvelle-Zélande. Ny andidin'izay amin'ny sariny France 24. Ny maraina teo voapanga ny fitsarana ho nahavanana famonoan'olona ilay lehilahy Australiana 20 taona nahafaty olona 770 tao amin'ny mosquée roa any Christchurch, Nouvelle-Zélande omaly. Fotoam-bavaka no nataon'ireo tanora manodidina ny hopitaly izay hitsaboana ireo maratra. Ny sasany kosa tonga manatitra voninkazo eo anoloan'ny mosquée izay nitrangan'ny loza. Eo ihany koa ny fandefasana hafatra samihafa miantso amin'ny isin'ny filaminana tahaka ny nataon'ny fianakaviana iray. Mon fils et mon neveu ont perdu leur grand-père dans la fusillade dans la mosquée. Namoy indray be ny zanako sy ny zanaka mpiray-tapo amiko vokatry ny tifitra ny trango omaly. Anao velomandro namon'ny ainy antondiana ety na dia tsy ampoizina azy izao zava-mitranga izao. Je ne m'attendais vraiment pas à ça en Nouvelle-Zélande. Tsy mendrika ny Nouvelle-Zélande izao zava-mitranga izao ho ny soratra apetrak'ireo olom-pirenena. Nametraka hafatra ho an'ny fimbonamben'ny Peninsula ihany koa ny Prime Ministre néo-zélandaise. Ce n'est pas la Nouvelle-Zélande. Tsy Nouvelle-Zélande no manao an'izao. Tsy azo amaritana Nouvelle-Zélande sy ny mponao amin'izao zava-mitranga izao. Ireo gazety any an-toerana ankilany dia milaza fa fiatomboany izao i Nouvelle-Zélande izay tsy nahitana trangana asa fampirorona talohan'ny andro 15 martsa teo. Mifaranetsy ihany koa tompo-kilasy tompo-kivavy ny fampalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao izay tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany manome fotoananao indray raha ampitso. Veloma tompoko.
Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vaovao. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zangana aminazy zutsika jiaby bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté ny vaovao.